Faly miarahaba tompoko. Maina ny andro amin'ity faran'ny herinandro ity eto Madagasikara fa ny amin'iny faritra atsimo iny no hanao andro mitanin-korana ary mbola ny ala izay tsy marin-toerana hatrany no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara. Toy izao ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso asabotsy faha 22 ny volana oktobra. Hanorana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo. Ho lalovan-drahona kosa ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho mafimafy kosa ny fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka hatrany ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Hanorana tandrifin-drahona malefaka mety ho arahan-kotroka kosa ny tapany atsimon'ny Nosy, manomboka any Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe, Atsimo Atsinanana ary faritanin'i Toliara teo aloha. Ho maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Mikasika ny maripana indray, vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia nisy fihetsehany firy. Aty amin'ny faritry ny afovoantany izao dia manodidina ny 12 na 13 na 15 degré celsius. Ny any amin'ny faritry ny morontsiraka kosa 19 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia misy fidinany ny maripana any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara noho ny fisian'ny orana tandrifin-drahona rakotroka ary manodidina ny 26 hatramin'ny 30 degré celsius izany. Amin'ny tapany avaratry ny Nosy manodidina ny 24 hatramin'ny 35 degré. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy indray no ho aroso anao manaraka izao, araka izao hitantsika amin'ny sary izao, dia ho tsara ny andro any Paris sy Nairobi, any orana malefaka any Milan sy Johannesburg, ho arahan-kotroka ny orana tandrifin-drahona any faritr'i Bangkok. Raha ho any La Réunion sy ny faritr'i Maurice any ianao dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro, tahaka izay ihany koa any Comores. Ny faritr'i Seychelles no ahitana orana malefaka. Dia izay indray ny vaovao an-toetr'andro azo naroso antsika ho amin'ity andro androany ity. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.